Ok. Aty ambany diavolana aty Akantsa ry mapetraka kely atao antsa ho anareo izay tonga eto androany. Avy aty amin'ny double N. Oltsia. Aha. Mamoaka kôzy avy any am-bava izay lalovana aloha rava androany. Mbola avy any ambany tany mamoaka rima ho an'ny rehetra rehetra raha atao amboletra tsy asiako fetra. Dia hanao improvisaka eto amin'ny mic androany tsy taitra tsy maika avoaka any am-bava indray ny rima mahery vaika ho anareo izay mbola te hiantso vonjeo miala any ny feo avy any amiko Oltie izay mitelina double na mitsako tsy misy isan'andro aho mamoaka rima mi-cause epice dia avoakako ny rima avy any am-bava ho an'ny rehetra rima tsisy fetra alefako hitsetra ny any anaty ado androany mbola niala tamin'ny pataloha miborotsaka dia ny rima any atotaka arotsaka avy any am-bava ho an'ny rehetra ho an'ny kil satria androany mila anjakana ville rima jojo pile hoentina andramo maraina efa ho 3 ora sasany matingy rehefa avy eo rava ny tsena dia rima rehetra avoaka avy any am-bava hitondra edena ho any amin'ny sofina dia androany izay lalovana aloha atao tsy mihontsina avy any am-bava ny inspiraka izay lalovana gidraka ny atsy asiako santimaka aloha avy eto amin'ny fiody feo ho an'izay mbola te hiantso vonjeo dia ity ny avy any ambany tany reneso avy any ambany tany reneso improvisaka kely avy any amin'ny double N rima tsy tepesipesenina ambenina dia ny ataoko fiverenana tsy izy fa hoe fiverenana ataoko fiverenana ataoko fiverenana fiverenana dia volako lava ny lalao mbola hitohy foana mbola tsy ho rava dia milalao maika aloha androany avy any ambany tany satria mbola androany ny androany ho an'izay manontany hoe iza ny eo amin'ny maika double N le anarana tsy azo hifandaharana aloha fa sady varatra amin'ny buzz dia antsoy aho hoe Buzz l'éclair, hardcore expert miaraka amin'ny rima maminavina no avy avy any aoriana dia raha mbola tsy liana ny kill dia avoakako ny ahy ny rima dia satria arivo tady hivadika Tchernobyl dia mivoaka ny rima nokleary dia zay ny any ara ho an'izay mbola tsy manjary ambonin'ny gadona ny any rimako rehetra voafantana ho anareo rehetra tonga eto androany alefako hitsetra ny rehetra ny lalana tsy mijanona raha mifanenjika za tsy mody vanona fa mivoaka ny any SP dia antsoy hoe le MC par-ci le kobola eny amin'ny lalana eny foana atsika izao tontolo izao rima amin'ny taona antsika amin'ny taoniny dia andao hilalao satria mbola tsisy taoniny taoniny eto ka hijanona ny tantara dia anjakana aloha Gasikara impro vizaka avy any amin'le pro tsy mety vizaka ah double N tsy asiako fiverenana ny hafa hoe fiverenana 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 ok fiverenana reko amin'ny mic ny andalana farany asiako hoe double N ny anarany aty Ankatsa aloha ny tantarany androany miantsa rima amin'ny fety ho antsika rehetra satria ataontsika isan'andro ny fety mitohy foana ny festival Dago rima rehetra atao miangona avy any am-bava raha eny amin'ny rampontsika aleontsika ho eny amin'ny lohany satria mbola nitohy mbola ho lava mbola lava ny tantara na tsara araisintsika radem da tsisy penina ary any an-tanana aloha dia rima tsisy tepesipesenina apetraka ho anareo avy aty amin'ny double N Oltie. Ok e.